Ankasitraka anao mbola tafara-dalana aminay manatitra ny aravandray tompoko lahy sy tompoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevezy amin'nyity aliny alakamisy fa 7 ny volana septambra 2020 ity. Olona iray indray no lavin'ny valanaretsina COVID-19 atao anatin'ny 70 ora farany 50 ireo tranga vaovao ary 50 ireo sitrana somatsara araka tatitra izay nataony profesora Antavolotina Androany ary avy hatrany andindiny makasika izay. 50 no isan'ny tranga vaovao voatily, misy 50 kosa ireo sitrana somatsara iray no lavin'ny valanaretina. Noho izany miaina 20 ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina na entraitement isika na ka aktifa ihany koa no alalantsika azy a. Ny forme grave kosa izay tafiditra ao anatin'ireo ataontsika hoe mbola mitondra ny tsy mikaretina dia ny ampy anankiray. Raha tao ny tambatrisa dia 7,500 alina anisan'ireo sitrana somatsara. 10,000 kosa no isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina ankehitriny ka ao anatin'ny fanaraha-maso tao anatin'ireo olona izay voatily izany a. 50 ny isan'ny forme grave ary 12,700 no fitambaran'ny olona lavin'ity valanaretina COVID-19 tia teto Madagasikara. Raha jerena izany ny tambatrisa dia eo amin'ny 10,000 ny olona mitondra ny tsy mikaretina nefa sitrana somatsara satria raha averintsika hoe 7,500 amin'ireo olona misy 5,750 voatily mitondra ny tsy mikaretina no efa sitrana somatsara. Ny tahan'ny fahafatesana moa dia eo amin'ny 5,300 eo satria 5,700 ny fitambaran'izy ireo ho isika. Toy izay sy toy izay Rena, ireo tarehimarika manamarika ny fivoaran'ity valanaretina COVID-19 ity ho antsika izay mijery fahitalavitra izany izao dia manomboka mahita an'ireo tarehimarika rehetra izay nitanisaina teo hoe 50 ny tranga vaovao a ary 50 kosa no sitrana somatsara iray no lavin'ny valanaretina COVID-19 teto Madagasikara.